mangataka mba ambinina sy ho salama amina zavatra rehetra nenao tahaka zay anambinana ny fananao ihany ary ho an'izay rehetra malalan'Andriamanitra sady voantso no masina ho aminareo any ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra raintsika sy Jesu Kristy tompo sady lohan'ny fiangonana. Amen. Fifaliana ho ary avana malaza ny mitondra ny tenin'Andriamanitra sambany voalohany eto amin'ity efitsika eny makady fotsy ity amin'izao anio izao na dia tsaroana aza ny fotoana rehetra efa nandalovana teto amin'itony toerany tony sy nanambarana ny tenin'Andriamanitra ihany koa aza tamin'izany fotoana izany tamin'ny taona 427 ka hatramin'ny taona 1,770 dia mpianatra tao amin'ny collège technique Renandrimapandry Zahay ary isaky ny alatsinainy maraina ny fanaovana fampampoavahana eto dia efa imbetsaka tamin'izany fotoana izany no nitoriko ny tenin'Andriamanitra teto ary nanaovany ramose be manahaka zay talianay tamin'izany fotoana izany maray sao dia ary mba tokony hanao pasteur elahy ozy enao zanaka pasterako zany asana manao an'izany me fotsiny izy taty aoriny velana ho an'izany ihany tso zay modaladalailay io dia fary avana miarahabantsika rehetra araka izany dia fifaliana ny fampizara ny tenin'Andriamanitra arak'izay falazaina teo dia filohan'ny firalahin'ny mpitandrina dia nangavian'ny efitsika eny Dar es Salaam nosy Belleville mba hitondra ny tenin'Andriamanitra tamin'ny heriny ny fidirana voalohany tamin'ny enina pasteur Ranjaka Vola kosa no nangaviana mba hitondra zany tamin'ny fidirana faharoa dia mba etondray zany androany araka izany fifantombiasana sy mba fiarah-miasa ho fizarana ny tenin'Andriamanitra izany. Ambafilohan'ny firalahin'ny mpitandrina alohan'ny hitondrana ny tenin'Andriamanitra dia milaza ny fiangonana. Ambafilohan'ny firalahin'ny mpitandrina nilazana fa nodomandry ny mpitandrina Radrenary Zay Lucien sadamy mahosika ao amin'efitsika ema Antanandrano atsy amin'ny makanimbotra raba Saint Delphine de Léry amin'ny farany ria fiangonana vaovao vao niorona izy io ary pasteur Lucien no mitondra azy voalohany maty omaly izy ary alevina rampitso alatsinainy. Ny Samuela faharoa fahafolo ny andenin'ny fahasivy ka hatramin'ny fahasivy folo efa novakiny mpanompon'Andriamanitra teo no andraisantsika ny hafatry ny tenin'Andriamanitra anio. Ny volana Jona dia nandiniantsika aloha hevitra hoe miasa amin'ny fanahiny ny tompony, miasa amin'ny fanahiny ny tompony. Ny volana Jolay dia nandiniany indray hoe miara-miasa amin'ny tompo ny miasa Andriamanitra, miasa ao anatin'ny fanahiny izy. Anakarazantsika Pentekoste tao anatin'izay koa arak'izany dia tao anatin'izay fankalazana ny Pentekoste volana May nipeta tamin'ny volana Jona zay no miasa Andriamanitra. Vita n'Andriamanitra samirery miasa fa ny fitiavany sy ny famoram-pony mba niantsony ianao hiara-miasana. Rehefa miasa Andriamanitra miantso anao izy ara-miasana dia asainy miara-miasa ndray dia lazaina hoe ianareo Andriamanitra miasa ao anatinao miantso anao hiara-miasa izy fa izao mba tianko iara-miasa ikasana olombelona.
ary zany no loha hevitra lehibe rehefa malala zay tiniantsika aminazao volana aogositra izany. Miara-miasa amin'ny finoana ame, miara-miasa amin'ny finoana ame. Da misy teny anankiroa miverinao, mino ve moa tsy hiara-iasa amin'ny finoana? Ndra hoe mpitandrina ve moa tsy hinam-bola am-piangonana fa volan'iza indray hoaniny eo manododotam-bola am-piangonana ny tsy atao ngamba fa mihinam-bola am-piangonana ikongera va tsy hinanany tsy mitombona sa ahoana? De miara-miasa amin'ny finoana no mino fa milaza aminao ary avana malala fity tenin'Andriamanitra ity dia ameo aminao fa nateraka ho mpandresanao amin'ny fiainanao. Zao tenin'Andriamanitra izao dia milaza amintsika rehetra rehetra fa fiainanaty lalovanady mandrakariva ny fiainan'ny zanak'Israely. Davida lay mpanjaka napetraka Andriamanitra teo amin'ny toerana tokony isy azy, mpanjaka n'Israely. Dia zao lalovanady mandrakariva ny fiainany, lalovanady misy ady foana. Ny azo moa tena ady, tena misy maratra, dia tena misy maty, dia tena misy mifandola, dia tena ohatry zany. Fa te ilaza aminao sahady aho manao hoe ho diso fanantenana ianao raha mieritreritra fa rehefa nandray an'i Kristy aho, rehefa tonga pino aho, rehefa mpivavaka dia tsisy azo au contraire. Zay azy vao tena manomboka. Ianao aza mieritreritra hoe aty am-piangonana aty tsisy ady, aty am-piangonana aty tsisy problème. Aty ary ny tena misy a. Hoy ny mpanompon'Andriamanitra anankiray avana marandro tamin'izaho vao teraka ozy dia nisy dia volikely mangozogozo zay teo akaiky. Fa rehefa tonga sekoly alahady aho dia lasa korory zareo. Rehefa tonga mpandray mifanasamy tompo aho efa misy folo mahery noho ny mitokanana lampitandrina angamba efa zato trano any. Ary rehefa mandray ny fanokanana mpiandry aho dia tonga amin'izay lazainy tenin'Andriamanitra eto hoe teo anoloany sady teo ivony ny fahavalo. Dia voly Satana Lucifera masika namodidina. Inona ny teny olazany? Arakaraka ny fandrosoanao amin'ny finoana no hitombony ny isany sy ny heriny dia voly te andavo anao. Na tianao na tsy tianao maratra. Ary ianao aza misoza estime adversaire zany fa lavo ianao. Ianao aza mety za efa tekonako, za efa mpiandritro, za efa saoko, za eo dimy devoto, za ilaza aminao ry havana malala. Fa raha te andavo, raha te ampitsingitona, raha te ampiokoaka olona anankiray devoly, dia zay ngeza sy matanjaka anao alavo. Moty zany namarany tenin'Andriamanitra na dia ny olo mofidy azy ofitany izy. Everinareo ve ravina malala fa raha misy jiolahy dimy lahy jiolahy hanafitra dia aka olona izy, dia zany hoentiny avana, dia tsy hoteritra ve ny lehibe hoe dimy lahy ve iterisany dia ty olona kely tsy fantatra hoe mipetraka na mitsangany ty hoentiny laisany avana averenao any. Marina ve zany satsa marina? Misy jiolahy dimy nasaina nakakeriny dia zany hoentiny avana. Mikiry ray mijery lanonana amin'ny raha vao hita amin'ny olona. Aiza fa andafo izy ny lehibe no alavo. Za ravina malala dia mieritreritra n'izany mandrakariva. Za mpitany reny ty
zananao fanekena tamin'Andriamanitra ity. Za no mieritreritra mandrakariva hoe ataony Satana hono miandavo aho. Hoy mpampianatra teolojia pratikanay teny amin'ny faculté de théologie manao hoe mitandrema tsara ianao rehefa anatsony tompo mpitandra fa ny dekona raha menjera ho izy avy eo ambony altara, ny mpiangona raha menjera avy eo ambony dabilio, fa ianao raha menjera avy eny ambony pilipitra. Marina sa tsy marina? Zay laza aminao fa raha ianao tratra mangalatra ondy moramora kokoa no za tratra mangalatra koa. Arakaraka ilay fonao, arakaraka ny angezany zany fonao zany no mahamazana ny agatrehanao intsy. Fa iny no vokatra zay fiara-miasa ataontsika izay. Donc majerentsika reto andininy vitsivitsy reto ozantsika telo ny tenin'Andriamanitra. Andininy fasivika hatramin'ny 12 votoaty-hevitra anankiray telo amby folo ka hatramin'ny 20 anankiray dia 9 anankiray. Manaraka tsara nareo, araka nyity vaovao atsira, vaovao akira, tsy vitany. Andininy fasivika hatramin'ny 12. Andininy fasivika hatramin'ny 12 dia ilaza fa ny fiara-miasa ny mpanompon'Andriamanitra dia mitaky fandamina, mitaky fandamina. Zareo nge ovakeko amin'ny dikateny protestante eto amin'doko, rehefa hitan'ny Joaba fa teo anoloany sady teo ivony no fahavara dia nifidy olona tamin'ireo voafantina tamin'ny Israelitra izy ka nalany ady tamin'ny Syria. Zareo tsara, eto Davida, eto Moabita, eto ny Sirianina, iady izy, ianareo reto miady amin'reto, ianareo reto miady amin'reto, raha resinareo ampiny miato, raha resinareo vonjeny miato, zany na endrim-patamina. Hoy ilay volana 725 ny fahaizana mandamina tsara no entinao miady. Ilaza aminao ary avy malaza fa tsy niabetsaky ny fahavarana, tsy niabe ny fahavarana, tsy niangezany, tsy niavony, tsy nitsanganany, tsy zany akory no mampandresy na maharesy. Tia ianao mahita raha manao baolina ianao dia ilaza ve ianao zay kely foana, zay katita mahakely foana nresy? Tia tsy voatery. Tena fohifohy ohatr'izao aza mba misy ekeny ozy ny malagasy hoe mananjara lava raha lalina ny rano fa mifohifohy ohatra anay difitra, fa mba mananjara koa mifohy raha tery mifandrina fa ny lava miforotra iampara iny andro. Tsy marina hoe zany noho zany tsy miankina amin'ny hoe dengesy reo, betsaky reo, zao tsia tsy miankina am'zany fa miankina amin'ny fandaminanao mampivoakanao eo amin'ny fiainana. Zany malala milaza aminareo fa ny famataranandro dia amin'ny 12 dia verina amin'ny ray, zay daholo. Zay anareo amin'ny 14 vao verina amin'ny ray, io ny mitovy daholo eo ny famataranao. Fa le mandaminazy amin'ny manahira ianao aza mba miteniteny an'izany hoe tsy manam-potoana fa tsy haiko mandaminazy hoe dia aloha andamina ny tompo azy rehefa tsy hanao ianao. Fa ny fandaminam-potoana na fandaminanao azy eto amin'ny sakafo, eto amin'ny atory, eto dia zay. Ary ny fanaraka tsara amin'ny zavatra rehetra zany, fa tsy hoe tsara mahafinaritra mihaja no manao complexe kravaty ka na dia atory azao dia mbola hanao kravaty ihany aho. Tsia olona dara zany hoe manao ianao kasika, manao ianao aroloha rehefa mandeha moto dia io fa misakafo mbola eny amin'ny arolohanao. Olona dara zany, olona tsy mahay mandamin-javatra zany. Ajereo tsara
fa ny olona tahaka an'izany tsy mahavita zavatra. hoanina kely ny antirety, jogoina kely ny voatabia, hoanina kely ny vavy, sotroina kely ny ranomampangotra, aiza milamina. Aleo milamina tsara dia mirindra. Zao ny atao, zao ny atao, zao ny atao, zao ny atao. Zany izy rehefa namalala zany no andrindrana ny fotoana, fa raha zay moa no anana fotoana betsaka eo. Ozy ny olona anankiray rehefa misakafo izy, mitanana anankiray misakafo ohatran'izao, ny ankiray mitana forsety, mbola nisy zavatra ankiray tsy ampiankiray ny tanako. Zany ka fa nga zany no izy ny fahaizana mandamina tsara no entina miady. Rehefa tsara ny zavatra ataon'ny Davida, milamina tsara izy. Nareo zany miady atsy a, nareo manao ohatran'izao, rehefa miteny hoe zao ady zay, ary zay mieritrany tiavana malatra. Ny fomba rehetra zay atao rehetra tsy maninona kozy. Mahita fampavavahanareo a dia mahita mihitsy andry mahafinaritra any miambona ato. Fa reny zavatra ataonareo reny natao any ambotra biby any aminay, itombona ny tenin'ny olona jejo lahy koa ty pasite zany miteny amin'ny olona. Ianao zany mba miezaka mandrindra zao ny ataontsika rehefa zao, zao ny ataontsika, zao ny ataontsika. Nisy fotoana fa lazaiko anareo fa tamin'ny taona efatra amin'ny valopolo sy fijato sy arivo aho nanomboka mianatra tamin'ny collège technique raha Andriamampandry. Amin'ny ankapobeny dia zanaky dada Rabemanaka teto amin'ity fiangonana ity. Miangona eto matetika dia miangona eto amin'ity fanjakam-pisolo rehefa be mihitsy. Za manana fanjakam-pisolo loatra zany efa natambatra boky anankiray le fiovaovany dia zatra an'izay dia mitondra fiangonana atao mbotra biby dia manao an'ity le mandoaly keto ity fa vava zany pasteur jejo lahy mandoalindoalitra loatra ny inona mikamba tsy hitan'ny olona kora tsy makeo aloha eo. Za maninona e zany dia mba misy mandaminana, misy mandrindrana, misy zavatra ataonao hoe mba zao ny atao, zao ny atao, zao ny atao. Misy diakôna ato kady fotsy zanakam-pelezana ambotra biby, zao no teneniny anahy, pasteur za mba hamaky teny ozy amin'ny voka-dehibe atsika lahady faroa volana atsika. Fa hoana misy fomba famaky teny mihitsy mantsy ao kady fotsy androany vao nahita le izy haiko ohatra reny le zavatra tsara kosa ony izy ary mahafinaritra le izy a tena asa na ohatr'izay foana reny izy sa dia olona mihitsy nefa tsara feo be ohatr'izay fa tena milamina mirindra ary zany nazaminao le manamalala fa na zavatra mirindra sy milamina ihany no ahitana aim-panahy ao anatin'ny fampavavahana. Fa zavatra korotambeloneo ao tsy ahitana nenenio. Mahaiza mandamina tsara ianao ary apetrao eo apela tanan'Andriamanitra no zavatra rehetra dia vitanao za. Fa tsy mora ny ady laza zavatra anankiray aminareo any za ny filohan'le firalainy mpitandro ato ariva avaradrano ary eto ariva avaradrano dia zay filohan'ny firalainy mpitandrona no filohan'ireo cyclage pastoral tenaka ny nosbe vidiny zay 20 kilometatra fiditra nambantsy mivadika ny tobila nisy ahy za fara indrindra taty ndray cyclage nanomboka miantso ny dada Ranjakavoda mijery eto Andrafia be 20 kilometatra tsy hiditra nambantsy zay omany daholo ny zavatra fa tsy fantatra ana ivery na mbola androfiany zay rena tsisy maty zay zay rena tsisy naratry tsisy nanino dia eritreretonareo 20 kilometatra tsy hiditra nambantsy mbola 4 kilometatra am'izany ankify zay mpidabaka rehefa aveo fa mbola itobily ihany na reniny camion dia ihany mitondra ray atrany ankify mambovotra voadohan'ny olo tsika ndray tsy maintsy tonga hoa ahoana le baky tsy ho afaka baky ianao raha sefo hafa amen fa ahoana mihitsy ho tsika tsy ho afaka
nahoana dia mitrisa be dia be manodidina amindeo za afaka ianao ve rasefo dia tsy ho afaka eo afaka vaky ianao rasefo fa zavatra fa ny fahaizanao mandamina tsara so ihany ho afahanao manao zavatra rehetra laza aminao alefa resaka hoe afaka baky sika fa tsy zay olona mahay rehetra ke ny afaka e za ilazanao an'izany fa zay olona mahay manala fanadinana ihany nefa za mitenenao an'izany ala fanadinam-panjakana zany tsy sarotra fanadinam-panjakana zany tsy sarotra nefa raha tsy mahay be tsy afaka fa ilay fandaminana ho azy ny toetra zay oentinao mandamina azy zay matavakokana dia zareo tsara fa nindiny fatelambin'ny volo hatramin'ny fahavalambin'ny folo dia ilazana mihitsy fa misia raha miasa ny mpanompona andriamanitra sy ny mpino dia mitondra ho amin'ny fandraisena mitondra ho amin'ny fandraisena mahay mandamina tsara ianao fa rehefa mahay mandamina tsara ianao amina zay ady ataonao voaka fandraisenao ny fandraisenao ninninna angeza ny fahavalo eo niny dia ny fiomanana ny lehibe riavana malatra ary tsy maintsy mandresina ony andininy fa 15 no nihitany Sirianina fa resy teo anoloan'ny Israely izy dia fa dia olona mahay miady manahoana rery Joab dia olona mahay mitaritafitra manahoana rery David tsia ny fanan'Andriamanitra sy ny folo no mahatonga azy ho mandresy ny vitsy resy lahatra no afaka mamaritra miady dia mandresy fa be nahoana vorovory foana tsy miady dia efa resy marina zasa tsy marina na vitsy azy resy lahatra ianao milo ianao ilaza aminao handresy ianao tsy angeta ilay mamanao dia fa tratran'ilay aretina vaovao misy aretina vaovao mantsy iny atao hoe sinusite aretiny sinus ka misy aretina vaovao ndiavana amin'izao fotoan'izao atao hoe rénionite zany hoe aretina azo avy amin'ny fivoriana zany no atao hoe rénionite ary betsaka sy miaky io rénionite io sady mora mifindra ka rehefa tratran'io aretina rénionite io io dia mivovoka dia izaka mifarana fivoriana dia zao no fekevitra rovinandray ny fivoriana manaka ndray andro ny voro ny solom-bava mbola avo rehetra ary rehefa voro ny solom-bava mbola avo dia zao mitapaka atao amin'ny antenimera mbola avo manahira dia tokosaky ty no zay andao hopetahana lakolosy ny voza natao ny fivoriana intelo manefatra indimy amanenina ary ny farany dia azo ny lakolosy ka rehefa eo ambozany saka ny lakolosy vao matizy dia efa toa dia raha elektronika sady tsisy mpangalatra laza taona voalavo tsisy hoaniny saka intsony ny loza dia ty rehefa iza no ametaka azy ao amboziny saka mandraky ty ny androany tsy voapetaka oza afaka malalo ny vitsy resy lahatra no afaka mamaratra miady dia mandresy fa mibena ona vorovory foana tsy miady dia fa resy ilaza aminao fa tsy zay mety ho lanjany finoanao akozy fa niasan'Andriamanitra ao anatin'izany fa ho nysoratra masina raha manana finoana dia kely oatra voatsy nampifitsinarako amin'ny tena amin'ny tenymoatra findrany tonga dia lasa izy manana fahefana oatra mpitandra zay pasitely ke manana fahefana kely mahafinaritra zay rehefa zay nitongetiko amin'ny tena ara-mitsangantsika tompoko na fonomoany repoblika io na député io mitsanga reo daholo tsy
mipetraka olona tsy marina ve zany zay raha vao miteny zavatra ravaka malala tsy maintsy andresena tsy maintsy hompandresena fa izao fotsiny no angatranana aminao mivonoana ianao hompandresy mivonoana ianao hompandresy hoy ny mpampianatra momba ny toe-tsaina manao hoe ny toe-tsainao vonona handresy no mahatonga anao hompandresy. Nisy lehilahy anankiray tao anaty trano anankiray mihiboka tsisy rivotra mihitsy dia tsy mahita tory le lehilahy zao ny eritreretina ndeha ho voaiko ny varavarakely fa rehefa mivoy varavarakely io a matory ahy dia lasa izy nandeha tsy nandrehatra jiro tsy naninona fa trano mo eo fandona tamin'ny fitaratra izy ary vaky ny fitaratra rehefa vaky ny fitaratra no voainy nakany anatiny naninona zany trano ny voa ina dikan'izay misy rivotra miditra dia naninona izy natory ka misy rivotra tsisy rivotra fa mihiboka le trano voaina ny varavarakely ary tsy hoe voaina ihany fa vaky mihitsy ny fitaratra miditra somatsara ny rivotra natory mifoy izy maraina ay tsy varavarakely ty vaky fa niaroara teo ampovoanitra inona ny dika inona tsy napatory azy ny saina inona napatory azy rehefa aveo fa tsisy zavatra niovangiteo mivoy hoe varavarakely tsy mivoy hoe varavarakely ary moara teo mitonony dia vatona ny fitara dia voainy dia noveriny fa varavarakely dia olitsay matory am'izay rehefa mivoy varavarakely tena tokotokoa izy fa zavatra tsy niovo mbola makany amin'ny FDC indray rehefa vao amolo fitara fa mivonomy ianao andresy fa zany ny problema atsika rehefa namalala ty mbola tsy manao baolina koa dia mametra tsika gamo dia araka an'ireny zany dia rehefa namalala milaza amin'ireo matahotra itorotiny eto karatsy fotsiny sy pastirany ambao ohatra kely ery apotra biby zany teny aminao vao mahita nareo rehefa dia mangovotra ohatran'ireny voao manao voka dehibe zany efa volana jona anaty faharoa fa zany voka dehibe ny fiangonana zany tsy mahita olona dimanjato zay tsy mahita olona dimanjato zay nefa zany manomboka premier avril ka hatramin'ny alahady voalohany jona mamany foana zaty isa-tokantrano ary tsy mizara vadompy eo fiangonana na ray azy fa atiriny isa-trano na any amin'ny fiangonana eo atoerana na any amin'ny zanakam-perezana tsirairay tsy mahita olona fa tsy dimanjato mangovotra ohatra taratasy aona re fitory teny zany amin'ny raharahazy inona tsy maintsy vita koa fa tsy maintsy vety ty tory teny ty rehefa vety zay dia mipetraka tsika tsy maintsy manisy tsika tsy maintsy manisy fianao aza meriteta zany io misy devoly io misy ady-piainana io misy an'izao dia ho ataonao daholo rehetrarehetra io fa milaza aminao a fa hoy ihany lay mpampianatra toe-tsaina anankiray zay manao hoe ny olona manana toe-tsain'ny mpanjaka dia manao fandehana mpanjaka dia manao fijerina mpanjaka dia manao fitenina mpanjaka fa ny olona manana toe-tsaina mpangataka dia manao fandehana mpangataka dia manao fijerina mpangataka zany ampely ianao aza manambanimbany teny zany ka ilaza manao hoe iza mose zahy sanke olona manananina izy za manao an'izany ianao zay vitanao zay azonao ataovy amin'ny fitiavana tsara veloza metratra hamboatra trano ny paster ranjaka volany na miliara verangady inona dika ty azato ty enonga tsy meritrehitra fa azato folo ihany nge manome arivo fa ataovy amin'ny fitiavana tsara ary za zao ihany ny fomba ilazako ny fiangonana raha namaratra ny azo ihany ny fomba fanentanako amin'ny fiangonana
ataovy ny asan'Andriamanitra dia ataon'Andriamanitra ny asanao fa zay manao ny raharaha samyreo ataon'Andriamanitra mahita raharaha eo ao abetsaka zay mahita raharaha zay fa tsy mbola fay fa mpandresy resika Kristy zay inona ao aneka mpandresy ao alohan'ny soratra masina fa mihoatra noho ny mpandresy amin'ny alalan'ilay tiantsika tsy marina ve zany tsy marina ve zany ndao tsy mitenitsika hoe ho afaka vaky ianao rasefo hoe andova lanitra ianao rasefo zay misy tsy maintsy mandresika ary ny fandresenao eto an-tany io ilaza aminao afa mbola itono fa Kristy raha mampandresy anao tsy ampandresanao amin'ny fiainana fotsiny izy ka ahita voly ianao androany raha ohatra ka mitady an'izany ahita asy ianao raha ohatra ka mitady an'izany ho afam-panadinana ianao raha toka mahita an'izany mivavaka ihany ny ataonao dia ny tompony manao ny asa rehetra aza milaza aminao aza mamanina toe-tsaina manao hoe ataovy ny asanao Andriamanitra ka zay tsy vitanao dia ho ataoko fa tsy efanao zany fa izao no izy ho ataoko arak'izay azoko atao Andriamanitra zay vitako ka zay tsy vitako ianao maleva azy motsa zany ve ny fiainatsika ravana malala za dia miteny aminareo ravana malala asa raha nahaka ianareo na tsy anahaka fa ny nazo ao ny fiainako za manana ndraiky toetra roa reto voalohany za tsy dia mahay ninina loatra tsy tena mahay zavatra tsy le olona miezimezina be reny a zay toetrako voalohany fa ny faharoa dia zao za tsy mba manao kitoto zany amin'ny zavatra saina atao ary zany ny fiainana rehefa ianao anketsy voatery ho hainao daholo kio rehetrarehetra io no ho hainao daholo ohatra le pastera jejo efa ranao fa sady amelondako loso ny hira no anaty rakitra mitendry zava-maneno tsy milaza raharam-piangoana tsy zany misy fa zay nataonao ataovy tsara avitao voninahitra ilay Andriamanitra efa niantso anao dia mitanao zany hoe olona ilain'Andriamanitra ianao tra-parenthèse ty dia aza miaino an'izao lazaiko zao nareo fa tapeniny sofinareo za rehefa manao zavatra zao ny any mba tadiaviko pikabary mpitandrina zao ny a zavatra mampatahotra efa mikabary na mitory teny aza mba makamaka an'le pastera kely vahoana nitso mandrak'izay amen fa zao ny amin'ny mahafinaritra ary atreto aloha dia mbola zay fa zay hoeto androany any tsy fatiko sotra pastera vao di mandraenao hitanay ravana malala ndeo farana an'izao afatra zao amin'ny dimy fasivambiny folo fa ny fiarahantsika miasa ny fiarahan'ny mpanompin'Andriamanitra miasa dia miteraka firin-drano ny fihavanana mijeny Kristy jereo tsara vaozy hoe no ny hitan'ny mpanjaka rehetra zay nanohany Adadezera fa resy teo anoloan'ny Israely izy dia nanao fihavanana tamin'ny Israely izy ianao hoe ilaza rerana malala fa ny fiangonana dia tiany jentesy ianao hoe dia ilaza fa ry Davida dia tian'ireo Amonita sy Israely sy an'ireo tsia fahavalo ka ohatran'ny fahavalo rehetra ianao hoe dia ilaza fa sitraky ny devoly zao engonanao eto zao ianao hoe dia ilaza fa zao fiainona ny tenin'Andriamanitra izao dia mahafinaritra ny devoly dia reo le fanoharana momba mpamafy sasany ozy vao fafiteny amoron-dalana tonga dia teko amin'ny volona ny sasany ozy vao fafiteny amin'ny tany marivo teo ambony vatolampy tonga dia nidonainan'ny andro ny sasany ozy vao fafitao amin'ny tsilo tonga dia nikejainy hitanareo zany fa iny fanoharana iny firy ny vonafafy efatra vonafafy ny enkara ihany no namokatra fa ny troakara lan'ny volona lan'ny ainandro kejainitsy dia anao fa dia mieritreritra fa miefatra taefatra zao toriteny zao dia ho avelan'ny Satana hitoetra ao aminao daholo soranao n'Andriamanitra misy raha efa-efatra raha mba matadity zay hoe vitsy resy lahatra dia afaka mamaratra miady dia mandresy famompena hoana vorivory foana tsy miady dia efa milamina no zay natadidy anao fa lay finoana manatinao io
samy lasanao fa mahatonga ny olona manompo an'Andriamanitra ny fiainanao. Indray mandeha rehefa malala nisy hoe mpitandrina ny toriteny fa tsy miova fony olona nanontany zatovavy kely anankiray izy sao mitenen'ilay zatovavy tao tsisy eniko ny toriteninao pastera fa mitapatapa loatra ny toetranao sy ny fiainanao. azonareo ve zany? Mitapatapa loatra ny toetranao, mitapatapa loatra ny fiainanao ka tsisy eniko ny toriteninao. Vo eo enao no mitoriteny, vo eo enao no ohatra hoe no tonga ny danitra reny, aza mijangajanga, aza mangala, aza manao ohatran'izao dia nyfaneny dia raha vafengona hitako tatsy amin'ny chambre tatsy ianao. Tsisy eniko tsy ny toriteninao zany ravana malala. Tsy milaza hoe dia za rery fa enao amin'ny maha-kristianina anao mihitsy. Zao ny fanaoko rehefa mba mirava zay ao anatin'ny fiangonana efitsika mamboatra biby. Mifarana eto, mifamboa mifafanana teto an-tranon'Andriamanitra ny ambony antsika menakavy. Fa manomboka eo amin'ny varavaram-piangonana io, any an-trano, any am-piasana, any an-dala, rehefa manome voninahitra n'Andriamanitra ny toetranao sy ny fiainanao, zay nitiosi zay dia nitarika fampamfavana. Fa zany keo tsy milaza ivata friperie andravoangy eo dia tenin'Andriamanitra makasika ty friperie ty avana marara. Tsy voatio zany olo fa ny fiainanao, ny toetranao, ny alemem-pananao, ampanao amin'ny olona zay hoe zany rahaka kristianina zany. Fa ny olona ty tsy voatery vidy zavatra ao aminao, ny olona ty tsy voatery vidy zavatra ao aminao, fa raha mividy zavatra teo aminao izy nanehoanao tsitsy ray mandeha fotsiny. Ianao hoe dia mihevitra ravana malala fa olona rehetra ao an-tsena reto olona tsy manana problème. Rehetra olona manana problème boromao fotony avany an-tranao raty fahamaritanao mitsikisitra ny teny taminao ray mandeha sao andray nampivarotro reo etrarehetra roa zao zavatra sao efa tsy hitatsozy ataon'le mpivarotro eo dia inona farany teso mba mifamerim-bola 2 arivo nomenao no everiny faray alina 2 arivo nomenao mbola mamery misy 5 arivo mamery misy 1 arivo mamery misy no everiny ray alina dia mba ianao no miteny hoe diso zany madama fa everinao ho tahaky ninona moa ny fifaliana zany olo zao, everinao tahaky ninona moa ny anjiny say raha mery raha sanatsika mpivarotra izy fa mbola hafa ny tompony fivarotana ka mieritseritra hoe ny enotrinina indray zany versement tsy maintsy ho aloako. Ianao za mieritseritra kizy ny te ianany eko efa mieritseritra an'izany ianao dia avako malanao fa tsy kristianina ianao re zany no fandeha tsy izy zany fa lay fihavanana amin'Andriamanitra, fihavanan'ny olona amin'Andriamanitra zay mitadiavy ny fiaramiasa. Ao ianao misy orana masina hanaraka anareo zay fa hitanay fa momba anareo Andriamanitra ary zava-dehibe zany havako manalo ty tompopo andresinao tsy eo amin'ny antom-piainana ihany fa milaza aminao fa ny tompony olanao. Manana olana ve ianao, manana aretina ve ianao e zao lazako aminao ho sitrany ianao mifampivavamba ho sitrany ianareo fa raha tena mivavaky ianao sitrany ianao. Ianao za mieritretra ny atao hoe sitrany dia mitsangana mandehandeha tsy voatero zany ny atao hoe sitrana amin'ny tompo mety maty. Ianao mieritretra zany angamba vavaka mba ho sitrany izy vao vita mivavaka dia maty le olona zay mifarasitrarana nyeritrreto ny tompo. Fa itsika za mieritretra ny atao hoe sitrana dia na ilan-kanina sitrana dia mivoaka ny hopitaly tsy voatero zany fa arakaraka zay sitraky ny tompo io. Manamanjova ianao zao lazatra aminao maheresy ianao maheresy ianao ho an'ny manamanjova zao ihany miano afatro arakaraka zay analaviran'ilay malalatsika antsika efa me manalavitra atsika ilay malalatsika me manakaiky an'Andriamanitra izy me manakaiky an'Andriamanitra izy zay ka ianao za ty tena hoe da atao fikirika ty fa zakao azaza atao manakaiky anao Andriamanitra
mitomany anao ra itomany fa sao dia marary koa ny fonao fa izao tandremindranomaso be loatra sao dia lasa manoditsina an'Andriamanitra ianao soran'Andriamanitra za manokana raha manavanazy ao fiangonana zay hoe tsy mba miteny an'izany fararakitra zany atsika hoe taiza voalohany fa manina ny farany fa ny anaty dia zao ny fitezako ny fiangonana rakim-pisaorana ho an'Andriamanitra no ny fananana azy mandritra ny fotoana navelomany afara rakitra tsy hita hoe rakitra farany ve zany fa ina ona zany tsy amintsony zany nareo tsia rakim-pisaorana ho an'Andriamanitra no ny fananana azy zava-dehibe zany ravana malala pakotra hoitsika zany fa rehefa vonina andresika eo Kristy raiso Jesosy raiso izy ho tompona raiso izy ho mpamonjy anao hanafaka ny olana ho izy hampandresy anao izy fa mivavaka manova zavatra tsy mbola misy zavatra tsy vita mivavaka rehefa namalala fa rehefa mandray an'i Kristy eo ampona ho anao ka miteny tompo bebaka aminao ary manomboka zao ianao no tompo ianao no mpamonjy aho handova lanitra ianao efa miala eto amin'ity tany fantalovanyity ianao misy fiainana mandrakizay amoaty raiso Kristy raiso raisany avaozy ny fanoloana tena maro dia raiso amponao izy raiso Kristy zao raha malaiky zany ianao ho iamamariny zao afatry zao hoe